인나나 또 너감세? 구슬레이. 아, 잼티 팜레오 테피. 허 베비 마눌테나오 니보보. Falta fiona aminao indray toko klasy toko vavy ary manolotra ny araba mba praritso ho anao izay manaraka anay amin'izao takariva izao. Eto mpanomboana dia asaiko ianao anaraka izany fotoanany fampahalalam-baovao izany hatramin'ny farany. Andeha irosontsika avy hatrany ny votoatim-baovao. Manana anjara andraikitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny ingenieur na ireo manam-pahaizana manokana eo amin'ireo sehatra maro. Ho an'ny eto Madagasikara, mbola tsy ampy ny isan'ny ingenieur hoarina amin'ny takian' ny fampandrosoana ny firenena. Mila hatsaraina sy avaozina ny fanofanana ny ingenieur eto amin'ny sekoly tsy miankina ireny. Isan'ny hojerena ireo mandritra ny kongresy izay karakarain'ny federasion'ny ingenieur eto Madagasikara ny volana oktobra ho avy izao. Jeby Mara Danielina sy Mamra Samuel. Tsy ampy ny isan'ny enjeniera eto Madagasikara, raha enjeniera efatra alina amin'ny sehatra rehetra no fenitra takiana ahafahana mitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara dia enjeniera 5000 alina ihany no mbola voasoratra ao anatin'ny ho lafitry ny enjeniera eto amintsika. Raha ny fanadiadiana ny arahana tamin'ny firenena teo amin'ny faritra Afrika atsimo sy atsinanana dia mahatratra any amin'ny efatra alina ny isan'ny enjeniera takiana ny fampandrosoana amin'ny firenena amin'ny Malagasy. Nefa eo amin'ny 5000 alina eo fotsiny aloha hatramin'izao no enjeniera Malagasy. Entina milaza zany a fa mbola betsaka ny ezaka miandry ny Madagasikara amin'ny fanofanana famolavolana ny manam-pahaizana ambony toy ny enjeniera. Raha ny filany ny toekarena sy ny filany sosialy eto amintsika zany a dia mbola ambany ny isan'ny enjeniera. Sehatra maro no ilana enjeniera fao an'i Madagasikara, isan'ny mbola olana ny tsy fananana sekoly manofana ho enjeniera mikasika ny ranomasina sy eo ihany koa ny mikasika ny fiaramanidina. Raha anontaniana zao Madagasikara hoe manana enjeniera firy ingenieur ny navigation maritime na ingenieur portuaire dia zany teny aminareo mahafolony lavitra fisana amin'nyrasantanana. Tsy manana akory sekoly amin'ny fananany zany ny firenena Malagasy. Nefa tsika nosy averiko ingenieur de la navigation maritime. Mitovy an'izany koa ny ingenieur ny navigation aérienne. Tsy manana sekoly koa tsika. Miankin-doha zany ny firenena Malagasy miantoka vola lafo be raha te hamoaka tanora ho ingenieur amin'ireo sehatra ao. De raha mijery zany nareo amin'ny asa fanaovana ingenierie anao projet natetika asa makasika ny fananganana na fanatsarana fanitarana port resako zany satria miasa ho an'izany avy nandriko fotoana hely consultant banque mondiale amina projet portuaire dia lasa vahiny manam-pahaizana avy any ivelany a rehefa atao ny appel la candidature na appel d'offre mitady société d'ingénierie. Misy lesoka ihany koa ny fanofanana enjeniera eto amintsika satria betsaka ireo sekoly tsy miankina manofana saingy misy ihany ireo enjeniera tsy mahita asa rehefa avy eo. Isan'ny fojerena mandritra ny kongresy lehibe izay ho tanterana ny volana oktobra ny anavaozana sy anaraha-maso ny fenitra mikasika izany iarahana amin'ireo sekoly hodiniana avokoa araka izany ireo olana mikasika ny enjeniera mandritra io kongresy io fa isy ihany koa ny famoahana fehikevitra entina homenina ny fitondram-panjakana hamaritra ny vina fampandrosoana ho an'ny firenena. Fa mbola hijanona trany eo amin'izay resaka izay isika dia betsaka kosa ireo sehatra mampitaraina ny olona eto Madagasikara izay asa tokony ilaina sahanin'ny ingenieur raha tsy ilaza fa tsy ny lalana ohatra. Nambarany eo anivon'ny federasion'ny ingenieur anefa fa betsaka ireo toerana tokony hisin'ny ingenieur no lasa ny teknisianina. Sehatra samaro no ilana manam-pahaizana manokana tahaka ny enjeniera na eo amin'ny resaka rano izany na ny fidiovana na ny asa vaventy sy ireo maro hafa. Tsy ampy anefa ny fisehiaran'ireo enjeniera amin'ny fanatanterahana ireo asa sy fotodrafitrasa misy eto amin'ny firenena ireo izay tena ilaina matihanina sy manam-pahaizana manokana hany ka misy ny tsy fahatomombanana raha ny nambarany avy amin'ny fivondronambe ny enjeniera eto Madagasikara. Tsy nisy ny tena hoe
fifanajana ny le déontologie sitika ny ingénieur satria raha ohatra ka tokony hoe tena le ingénieur marina no misehatra ny le asa any fotodrafitrasa miresaka ny hoe angovo zany a na resaka famatsindrano zany a dia misy ange le fenitra tsy maintsy tratrariny ary asa efa napetraka n'iza no afaka mitraka an'izany iza no afaka anaramaso ny fanatanterana zany tsy le ingénieur satria misy fenitra tsy maintsy arahany eo voalaza teo le hoe voalaza ny namana mpanao gazety tatsy moa le hoe mirodany hoe tsy manala baraka anareo lavitra ve moa ve tena nomena n'izay sehatra zay e le ingénieur anaramaso akaiky ny hoe tena manara-bapenitra tokoa ve le zavatra natao dia zany le mbola hoe ataoko hoe responsabilité partagé angambany amin'le izy a satria raha orinasa manatanteraka an'izany nefa tsy mampiasa ingénieur izy ohatra de normal raha ohatra ka tsy tan ka misy tsy manaraka ny fenitra tokony ho izy a am'le resaka fanajana ny norme amin'ny fanatanterahana fotodrafitrasa zany a zay iarahantsika malala fa tokony misy norme arahana tsy maintsy tsy azo ialahana mba ialana amin'ny tranga zay le tsy mamoetra zay. Nao mafisy andreo enjeniera ihany koa ny mahazava-dehibe ny fakanina enjeniera na orinasa misana izay resaka ingenierie izay rehefa manatanteraka fotodrafitrasa iray. Ny association rehetra zany miaraka mikajy daholo hoe ahoana ny anombezana hevitra ohatra zany raha jerentsika akaiky ny jirama hoe ahoana ny hevitra anagana anazy satria ohatra zany hoe ampisehatry ny arainakibon'ny tany a efa maninona ary noilorda no tsy ampiasantsika nefa tsika manana dia zavatra zay zany ny ao anatin'ny congresy no amola volana nyrehetrarehetra dia isaky ny secteur io isaky ny secteur nefany a dia ohatr'izay hoe ny fotodrafitrasa ny lalana anisany anankiray koa zany somary manahirana kely anay ingénieur par rapport miasa dradray teknisianna no alain'ny olona hoe anao ny asa dia zay no ametrahanao atao anatin'ny ordre hoe tsy afaka enjehana mihitsy ny ordre no iam raha ohatra ka teknisianna no alaina manao ny lalana ka sina dia zay mahatsara hoe raha orinasa na manao zavatra zany hoe maka olona atin'ny ordre. Manentana ireo ingeniera sy ireo orinasa misehatra eo amin'ny ingenierie soratra anarana eo anivon'ny ho lafitry ny eo anivon'ny OIM entina hanomezan-danja ny asa ary miantso ireo ingeniera ihany koa hanangana ny orinasany mba hanatsarana trany ny fampandrosoana radiokarena any Madagasikara. Fa hivadika raha fombaovao hafa kosa indray isika dia malona ny olana eo amin'ny famatsinana herinaratra eto Madagasikara indrindra fa ny eo amin'ny renivohitry ny toekarena na Toamasina dia nambara ny solombavam-bahoaka tao Toamasina faharoa fa ny fanafainganana ny famokarana ao Volobe no vaaolana entina hamahana ny olan'ny famatsinana herinaratra ho an'ny tanàn'ny Toamasina sy Antananarivo. Isan'ny trangana olana ara-teknika ny famatsiana herinaratra tany Toamasina izay niteraka fahatapahan'ny jiro ho an'ny tanàna iray manontolo efa ao anatin'ny asa fanarenana ny orinasa jirama ankehitriny. Fa vaaolana arosony solombavam-bahoakan'ny Toamasina faharoa entina mahana ny olan'ny famatsiana herinaratra ao Toamasina izay hipaka Antananarivo ny fanafainganana ny tetikasa Volobe izay vaaolana ahafahana mamaly ny olan'ny famatsiana herinaratra. Ity tetikasa fananganana tobim-pamokarana herinaratra avy amin'ny rian-drano ao Volobe ity izay manana tanjaka hatrany amin'ny 20 megawatt. Mazava ho azy moa zany fa ny herinaritra dia anisany ataoko hoe mametraka ola ataoko hoe na dia manerana ny Madagasikara manerana ny Madagasikara fa indrindraindrindra ho tampon-tanàna ny Toamasina ka ny vaaolana maharitra moa zany dia fanafanganana ny projet Volobe 2 zay angambany hitako hoe solution tena faran'ny maharitra dia ny fanafanganana ny projet Volobe 2 i moa zany efa nyresahako tamin'ny mpanao gazety tamin'ny herinaritra teo dia hoe efa mandeha miroso zany ny projet Volobe 2 amin'izao fotoana izao ka dia zay tokony tena vaaolana maro ary mamaolana maro ho an'ny provinsyn'ny Toamasina enina dia amin'ny faritra hafa aza satria angovo ampy
sy ataoko hoe hitondry fampandrosoana zany io resaka angovo azo amin'ny volbe de zany satria 120 mégawatt moa zany no angovo zay tokony ho azo raha 6 mégawatt ny jirama volbe de ao anatin'ny distrikan'ny Toamasina faharoa zay hienana plus ny amin'ny Analaky plus ny any amin'ny Ambatovia dia zay zany mahatonga hoe tsy ampy ny filana raha ny angovo ao tampon-tanàn'ny Toamasina miresahy isan'ny olana ho an'ny tanànan'ny Toamasina ihany koa ny resaka lalana izay mila jerena akaiky ny fanamboarana izany raha nambaran'ny solombavambahoakany Toamasina faharoa hatrany. Fitadiavana vahaolona aingana ho an'ny distrikan'ny Toamasina faharoa dia ny fanamboaran-dalana ohatra amin'izany a ny RN5 zay mandeha amin'ny chef-lieu de district anay ao Folo Pointy satria moa zany toerana fizahantany a dia nefa amin'izao fotoana zao somary simba zany lalana ekena fa efa misy any ezaka nataony ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny lalana ary enoko tamin'ny andriamatoa premier ministre sy ny ministre ny travaux publika dia efa anisany tafiditra amin'ny projet zay ho atao io fanatsarana ny Folo Pointy ka ny lalana zany no tena zava-dehibe ny fanatsarana aminay fa indrindraindrindra ny RN5 moa sy RN2 moa zany ataoko misy commune dimy ny voakasikany fa misy commune ihany koa enclave ohatra ny RIP numéro 7 zay ahitana commune 7 dia mila fanatsarana ihany koa ary misy pont tapaka ihany koa amin'igny dia mila fanatsarana satria ny antony a dia ny commune urbaine na ny Antananarivo resaka vokatra miresahana dia ny distrikan'ny Toamasina faharoa no mamatsy ny ponina ao tampon-tanàna renivohitra ny Betsimisaraka zany. Nitondra ny heviny mikasika ny fanendrena ny premier ministra tsy Christian ihany koa ny deputen'ny Toamasina faharoa efa manana traikefa sy azo itokisana ny premier ministra hoy izy antony mbola nanendreny ny filoha Andry Rajoelinazy eo amin'ny toeran'io rano nambarany ity solombavambahoaka ity hatrany fomba fijery vaovao no andrasana ao anatin'ny governementa tsy Christian manaraka eo ireo tena vonina hanohy ny asa sy ny fampandrosoana. Fa ao anatin'ny fotoana mahabe mpizahatany isika eto Madagasikara amin'izao fotoana na dia eo aza izay fahamaroan'ny mpizahatany hitsidika ny Madagasikara dia isan'ny olana sedrain'ireo mpiantsehatra amin'n'ity asa ity ny faharatsian'ny lalana ny tsy faharahan'ny kompania mpitaterana anabakabaka ary ny tsy fahampin'ny trano fandraisam-bahiny dia ny Mara Danielina sy Tsiry Rako Tarsan. Mila petraka ny paikady afahana manatratra ny tanjona dia ny andraisan'ny Madagasikara mpizahatany hatrany amin'ny ray tapitrisa amin'ny taona 2020 sy 2020. Raha ny zava-misy hatreto, mbola misedra olana ity tontolo ity na dia feo aza ny fiverenan'ireo mpizahatany tonga mitsidika amin'ny Madagasikara. Olana anatiny eo amin'ny faharatsian'ny lalam-pirenena ho an'ny fitaterana an-tanety sy ny tsy faharahan'ny kompany mpitaterana nabakabaka ho an'ny sidina ary koa tsy fahampiny ny trano fandraisam-bahiny no sedrainy ny tontolo ny fizahantany. Maro ny mpizahatany tonga amin'izao a raha hoharina amin'ny tamin'ny taona lasa na dia efa hita raha fa efa nanomboka tonga koa ny vahiny tamin'ny taona lasa fa ny misy indro be amin'izao fotoana amin'izay fiavian'ny vahinitsika izay a ny fomba fandraisana azy zany no misy be da be ny zavatra tsy tomombana aloha mahatonga ana amin'ny teny an'izay a tsindriko voalohany dia ny fitaterana nabakabaka atao anatiny a izay tsy maharaka ny fahatongavan'ireo vahindreo izany hoe tsy maharaka ny kompania irenina atsika malagasy ny manarak'izay a ny lalana moa iny efa iarahantsika mahita ary ny tena olana manomboko izao dia ny tsy fahampiny ny fotodrafitrasa ny lafi ny fandraisam-bahiny zany hoe ny hôtely zany satria vao manomboka tonga ny vahiny a dia tsy maharaka ny hôtely any amin'ireny faritra ohatrany hoe nosy sainte marie nosy be ny any afaratra ny any atsimo rehetra any a dia tena sahirana zahay mpandraraha atao anatin'ity sehatra fizahantany ity a eo amin'ny lafin'izay rehetrarehetra izay. Tsy ampy ny petsehatra matianina eo amin'ny resaka fizahantany noho ny olana ara-pahasalamana farany teo nampikatso ity sehatra ity ka betsaka ireo voatery ny ova aza. Marobe ny zavatra tena tokony ho arenina satria raha ny teny teo resaka fotodrafitrasa momba ny resaka lalana sy ny hôtel dia ao anatin'io koa nefany a ny olombelona mihitsy ny tsy ampy satria ny olombelona zay nanatraika efa rehetra dia tsy mahatsy ampy tsony a fa akizy vao mivoaka fianarana no hovolavolaina zao a mba atratra tsara
ny tanjona izay tetavin'ny fitondram-panjakana hoe anatratra ray tapitrisa torista ray tapitrisa amin'ny taona 2022. Ny fatratrarana izany tena mbola ezaka goavana be hoa satria averiko foana ihany ho avy zao a atoato ny kompani Emirates hitondra izareo fahatongavan'ny kompani Emirates io a dia mbola hitondra kompani mety ho afako izany hoe tsika efa manomboka mivelatra be any amin'ny lafin'ny international fa isika izay andray an'la vahiny eto a no somary malisalisa ho anay mpandraraha moa izany dia tena sahirana be zahay a satria raha zao zahay mandray an'ny kômandy avy any ivelany a dia efa sahirana be zahay a nitady ny trano sy ny olona sy ny fiara sy ny zavatra rehetrarehetra amin'ny chaîne de valeur rehetra tena tsy maharaka le izy a ary raha ohatra ka andray raha tapitrisa vahiny ray tapitrisa zany tena tsy ho vita zany. Ho an'ny fandriam-pahalemana na eny an-dalana na eny amin'ireo toerana be mpitsidika dia nahitana fiezahana izany raha nambaran'ireo tour opérateur be mpitsidika saika ny toerana rehetra eto Madagasikara saingy misongadina kosa Nosy Be sy ireo site toy ny Morondava, Sainte Marie, Tuléara ary Taolagnaro. Mila jerevana aingana araka izany ny vahaolana entina hampiroborobona ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara. Mitohy hatrany ny asa fampandrosoana ho an'ny tanànan'ny Vato indrindra fa niresaka fanatsarana ny lalana Izapokotany. Fotodrafitrasa maro no efa vita, misy kosa ireo andalam-panamboarana fa no tsindriana fa tsy hisina dia iray ary ny Fokotany ho avahana fa hisitraka izany avokoa ny mponin'ny Vato rehetra. Isan'ny tamberina andraikitra andrasan'ny vahoaka amin'ny mpitondra sy mpitantana azy ny famahana ny olan'izy ireo indrindra ireo olana manala fahasahiranana ny andavanandro androm-piainany. Ao anatin'izany ny resaka fotodrafitrasa toy ny lalana izay ifamezivezen'ny mponina isan'andro. Tsy nataony be ny tanàna ny Vato Penjra Jenarson ambanin-javatra ny fijerena izay marary ny vahoaka izay tao anatin'ny kommune ny adidiny. Fotodrafitrasa maro no efa vita, misy ireo andalam-panamboarana. Fa isan'ny mampiavaka ny tanàna ny Vato ankehitriny ny tsy fisian'ireo lalan-tany mamotaka intsony eny anelakelan-trano eny fahatreny tanimbary satria navadika ho beton ny valam-pary ho an'ny ankamaroany ny Fokotany ary misy ireo mbola andalam-panatanterahana ny asa. Nambarany be ny tanàna ny Vato fa tsy hisy adino ireo Fokotany amin'ny fisotrahana ireo fotodrafitrasa indrindra fa ny fanamboaran-dalana ireo. Ao anatin'ny fanatanterahana ireo karazana fotodrafitrasa izahay mpitantana ato anatin'ny kommuna Vato a amin'izao fotoana izao, anisany efa vita ny eny Ambodirano kanefa mbola misy ireo asa tsy maintsy atao a eny an-toerana. Efa vita ihany koa a ny lalana eny ilay volo izay mamaky vaky tanimbary fandehanan'ny mponin'izy ireo ary efa amarana ny asa eny Mandrosoa Ivato. Fa ankoatran'izay a efa ao anatin'ny fanatanterahana ny asa eny Antsambilo ihany koa izahay mpitantana ato anatin'ity kommuna Ivato ity. Tsy maintsy mahazo ny karazana fotodrafitrasa avokoa isika eny anivon'ny Fokotany rehetra eny fa mareta kely fotsiny a fa tony ny efa natao hatramin'izay dia manatanteraka ireo karazana fotodrafitrasa fampanantenana efa natao izahay ary mino zahay fa ho afa-pahasahirana tanteraka ny mponina noho izao fahavitany ny fotodrafitrasa mamakivaky ny tanimbary izao a. Izy ity dia voly ny kommuna Madiodio no entina nanatanteraka izany a ary vita avy amin'ny beton moa ireny valapare izay namotaka tanteraka kanefa efa vita tsara ankehitriny. Velom-pisaorana ireo vahoaka manoloana ny fahavitan'ireo fotodrafitrasa indrindra fa ny lalana izay miantoka ny andavanandrom-piainan'izy ireo. Ny jorona eto izany dia solotenan'ny olona manodidina sy Fokotanin'ilay volo. Ny antony dia fankasitrahana amin'ny selemera amin'ny lalana vita dia mandeha eto amin'ny mbany horizon miakatra ty ilay volo fa dia tena mahafa-po any ko satria afa-paserana izay mandehanana tena fabaratra ka dia mankasitraka amin'ny selemera. Tsora tsara misy lemera vita tsara lalanay a. Taloha ty fotaka be mihitsy hatramin'izay ary nandehana aketo ka zao izao vita milamina tsara sady afaka mandeha manana manao kiraro ary mandeha amin'ity a milamina tsara mihitsy ka afaka andehana amin'ny moto izy zao manana bisikileta ary. Mandraka da tsara zao fiainana zako a satria na vita aby le lalagna sy manahy aby da tsara de mitiavanay anazy ka zao fiainana zao
na vita ni lalana ni madoeri zareo apindayabi. Ankoatra ireo fotodrafitrasa, lalana ny fananganana ny sekoly, ny trampokon'ola dia isany laharam-pahamehana ho an'ny kommuna Ivato firaisana, ny asa sosialy ho andreo vahoaka sahirana, fa indrindra ihany koa ny fanatsarana ny tolotra izay atolotra ny vahoaka eo anivon'ny kommuna. Professionnel ou particulier, découvrez l'école Fédicole SH. Avec l'école Fédicole SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicole SH et le tour est joué. En quelques instants, la colle Fédicole SH crée une liaison puissante grâce à sa qualité et dure dans le temps. Que ce soit pour vos meubles, sols ou tout objet en bois, Fédicole SH est ce qu'il vous faut. Disponible en 125 grammes, 250 grammes, 1 kg, 5 kg, 20 kg ou 50 kg. Colle Fédicole SH pour un bois plus solide et plus fiable. Nahitana fahavakisana andro andy teo amin'ny fantsona ADN 600 teny amin'ny sentrale Mandrosese araka ny fanambarana avy amin'ny JIRAMA dia ny ekipa ny Emergency Network Water no nandray an-tanana ny asa fanamboarana izay no antony mampisy fikorotana ny famatsiana rano tamin'ny faritra maromaro teto Antananarivo. Nanomboka tany amin'ny faritra Atsimo ka hatrany Atsinanana nandalo faritra Afovoany sy Avo. Anisan'izany ny teny Mandrosoa, Ambohijatovo, Mahamasina, Befelatanana, Ankadidratombo, Alasora, Andraisoro sy Antsahameva. Asaiko kosa indray ary ianao anaraka ireo vaovao tapatapana. Tsy mifidy ny hoarapaka intsony ireo mpangalatra fa izay rehetra azo avadika vola dia angalarin'izy ireo avokoa toy titanga teny talatany volonondry ambany atsimo atapitsena ity olona efatra araka izany no voasambotry ny zandary tratra nangalatra sosisy roapolo amby zato ladina vilany efatra fotsimbary dimy amby folo kilao. Vokatry ny fandraisan'ny mpamily iray alikaola dia polisy iray no naratra mafy voadona ny fiara lehibe teny Vato ny 7 Jolay 2024 teo. Tsy nisy ny anana fo saingy azo atao tsara ny misoroka ny loza. Tsy andefitra ny polisim-pirenena manoloana ny tranga toitony. Maray aman-dreny ny polisim-pirenena ny kontrôlera Rakotoarimanana Herilala dia nitondra tohana sinamangy ity polisy voadona amperinasa ity ny tenany omaly. Fako amin'ny taonina maro no mivoaka eto an-drenivohitra isan'andro araka ny angom-baovao ary dia apetraka eny antoerana ny fanaripako andralanitra ny toeram-panodinana afako voalohany. Rehefa tafapetraka ity tetikasa ity dia afaka manodina hatramin'ny sivifolo isanjatony fako avy amin'ny fanaripako io ho lasa biometanina na zezika afinafinaina ny anodina fako milanja roapolo taonina isan'andro. Zaza mianada no maikilan'ny afo sy fotoana ny iray sy telo volana sy tapany tao faly vahoaka fokotany Manazary kominina rano vao distrika ny Manjakandriana fako malo maraina tamin'ny roa ora maraina nentin'ny rainy sy ny reniny nanao arina fandrehitra tany an-tsaha ny zanany efatra mianada rehefa nandeha nanao fisafoana ireo lavaka misy arina fandrehitra izy ireo no nihitatra ny afo nisy ny toerana natorian'ireo tao an'ala. Voavonjany zaza roa raha tavela may lasa arina tokosa izy mianadahy kely. Izao ary isika dia anaraka indray ireo vaovao ara-panatanjahantena. Ho tanterahana amin'ny telo sy efatra ho izao etsy amin'ny CCI ny Festival de Roux etsika izay isiny fanentanana maro samihafa ho fampianana ny tahan'ny loza ateraky ny kodiaran-droa. Ankoatr'izay dia isy ihany koa ny hetsika maro samihafa toy ny varotra fampiratiana mikasika ny kodiaran-droa sy ny fampisehoana an-tsehatra iarahana amin'ny mpanakanto. Fanadihadiana izay rahantsika amin'ny Norbert Rakotomalala. Ho fampianana ny lozam-pifamoivoizana ateraky ny kodiaran-droa dia ikarakara hetsika goavana nomena ny anarana hoe Festival de Roux ny fikambananireo mpampiasa kodiaran-droa hetsika izay ho tanterahana ny telo sy efatra aoto izao eny amin'ny CCI Vato. Miara-miasa amin'ny fikambanana amin'n'ity hetsika ity ny ministeran'ny fitaterana amin'ny alalan'ny ATT sy ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ary ny federasiona. Hetsika maro no ho hita mandritra iroa andro io isan'ny izany ny varotra fampiratiana kojakoja fanolo amin'ny moto sy falandresaka arahana adhevitra mikasika ny fampiasana ny kodiaran-droa ary ny fampisehoana iarahana amin'ireo mpanakanto. Isan'ny ampiavaka ity hetsika ity ny karnavalina lehibe iainga eny amin'ny kianja Maki.
à deux roues responsables sans accident. Mettez tout fond à tater à un accident. Fa ou même pas fin piennan, ni les aka lose à peu faire vous en a in dans la benzade. A des amis en tu aimes ni spectacle à zanem ni rivez et j'en amène artiste à Joe ni un faro cousa des misses grand carnaval zanetien avant à tout de coutière à durée à jam de temps à jam caton à jam crucile à des années à ni tout de coutière à durée de assain à panazana à la terre d'aran à iti carnaval à iti à miengen amni gara maquia et tout à penaka miaz ou à casman. Anga aku njano ivanja tsara sotra aja any MCCIA no farana izay kloa karnaval izay dia avy mitoy amin'ireo kilalao maro isan-karazana miaraka amin'ireto mpanohana ofisialy sy ireto mpiara-miasa rehetra mandritra ny deux roa festival ity dia avy misy ihany koa ny artista miaraka amin'ny grade studa zany ao amin'ny arrive dia mitoy amin'ny résultats zany any amin'ny ala dia izay ny tena antony tsy ity zany ao fampafantarana an'ireo mpitondra kodiaran-dro rehetra fampianarana ihany koa izay rahana ministeri isatokajana satria hoe inona ny tena anjara asany anjara andraikitra ny tsirairay manoloana ny fomba fitondrana ny kodiaran-dro dia izay ny tena antony ahitesika ity anisan'izay ihany koa izay tena zavatra ngeza be a misy ny parantiny parany benefisy ny ti evenementy izany a dia anaovana asa soa ho an'ny zanaky ny voafonja zany dia izay ny olona rehetra mampiasa ny kodiaran-droa no arovana mitetsika ity ka izay ny antony andraisanay anjara hoy ity mpikambana iray ity e ny fehikevitra arosonay foana izay matetika rehefa hoe ao anatin'ny tontolony de roa dia mampafantatra foana izay hoe ahoana ny fomba atao a amin'ny fomba fampiasana ny lalana indrindra ihany koa hoe mba ahafahantsika mampiainana ihany koa hoe misoroka ny loza mety miseho a amin'ny fampiasana ny lalana ho an'ny tontolo ny kodiaran-droa manokana mpiara-miombonato ka amin'ny mpikarakara itiatsika ity ny RTL Madagasikara dia raha ny sisiny izay raha nanohana anareo tamin'ny tiesika tena anisany hoe voalohany mbola tsy nisanao ohatra ity satria tena ny interesse anay ilay izy hoe misy sensibilisation amin'ny resaka hoe accident sy ny sécurité routière dia nahalinanay ilay hetsika ny anjara asan'ny RTL Madagasikara amin'ny tiesika ity moa izany izahay tsy polisy a izahay tsy assurance izahay tsy ATT ihany koa fa izahay dia opérateur officiel fotsiny ihany kanefa izahay dia hiezaka hanome ny izay mba azonay homena miezaka izahay mampafantatra araka ny nambaran'ny mpikarakara dia moto manodidina ny ray alina eo no andrasana mandritra ity festival de roa ity fa hijanona trany eo amin'izay tontolony ny kodiaran-droa izay itsika dia tao anatin'ny telo volana farany dia miisa enina ireo namony ainy vokatry ny loza ateraky ny fampiasana kodiaran-droa ary enina amin'ny fitopolo no naratra sy simba fananana araka ny tatitry ny borgady misahana ny loza mpifamoivozana moto sy bisikileta analina isan'andro no mifamezivezy eto andrenivohitra saiky misy hatrany nitrangana lozam-pifamohozana teraky ny kodiaran-droa vokatry ny tsy fitandremana sy tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpampiasa ny kodiaran-droa tao anatin'ny telo volana farany ohatra dia misa roa isam-bolana namony ainy vokatry ny loza ateraky ny kodiaran-droa na ny accident mortel raha dimy amby roapolo isam-bolana kosa no maratra simba fananana accident corporel vokatr'izay lozam-pifamohozana ateraky ny kodiaran-droa izay raha mahakasika ny statistika zany a ny trois dernier mois ngamba no afaka homeko a par rapport amin'ny accident corporel zay ny accident corporel amin'ny deux roa sy ny accident mortel amin'ny deux roa ihany koa zany le corporel zay amina constat simple moa ny ilazanay azy zany hoe tsisy conduite en état d'ivresse na conduite sans permis misy eo amin'ny 76 eo izy ny accident ny deux roa amin'izay corporel zay zany ny amin'ny accident mortel misy anakienina nandritran'izay trois dernier mois zay dia zay zany a mahatonga anay miteny hoe tsara zao ietsika ataontsika zao amin'zareo mpikarakara moa zany ho fanenana ny tanjona dia zéro accident sans accident moa zany mihina fanandrifindrindra amin'ny asa andavanandron'ny polisy pirenany etsika festival de roa ka isan'ny andray anjara feno amin'ny tietsika ity izy ireo
Izao etsika izao zany dia anisany tafiditra tanteraka ao amin'ny asanay mpitandro filaminana, fidirana amin'ny polisy firenena moa zany, izay solotenany service vak, brigade des accidents de la circulation. Tenako moa zany officier de police adjoint izany service izany. Ny amin'n'ity tema hoe de roue responsable sans accidenté, tafiditra ihany koa ao anatin'ny devisin'ny polisy firenena le izy a, de ny hoe protéger et servir, zany hoe miaro ny ain'ny olona ao anatin'ity cadrena de roue ty. Manamafy ihany koa izany rehetrarehetra zany ny amin'ny sensibilisation zay efa ataonay isaky ny zoma sy sabotsy miaraka amin'ny ATT, de mavelom-bolo tokoa izao hetsika izao. Eto dia manentana trany ny mpampiasa kodiaran-droa ny polisim-pirenena amin'ny fampiasana aroloha sy fanarahana ny fitsipiky ny fifamovozana. Fa ny farana omaly tolakandro dia tsy amin'ny stade Barea-Mahamasina ny andian'ny fahaenina ny forum mini basket izay tetikasan'ny federasiona iraisam-pirenena niarahany nanatontosa tamin'ny federasiona malagasy ny taranja basketball izay natao teto Antananarivo nanomboka ny 5 jolay hatramin'ny 8 jolay. Fanadihadiana miaraka amin'ny Norbert Rakotomalala. Fombezana tanteraka ny andian'ny fahaenina amin'ny forum mini basket iraisam-pirenena izay nitanterahana teto Madagasikara nandritra ny 5 andro. Araka ny nambaran'ireo matora maro sans Jean-Michel la filohan'ny FMBB nandritra ny lanonam-pamaranana atetsy Mahamasina. Fa amin'ny akapobeny aloha zany a dia nahafa-po ary ny tena ataoko hoe tsinginiko ao anatiny tsy zany no teny an'izay fa mandray ny teniny reo expert sy mpanazatra avy any ivelany a dia tena nahavariana ny fahaiza-manao an'ireo tongatsika. Za moa eo efa ela ihany a nahita an'izy io fa eto motsika dia tsy de tena hoe afaka mampitahy rehefa eto fa le olona vanivelany tonga dia mahita fa tena manana fahaiza-manao. Mihina moa dika aloha manana fahaiza-manao izy androany, nanana fahaiza-manao izy androany dikan'izay misy nampianatra izy zany omaly tsy izay no fitretrany, de dikan'izay zany hoe tafita ilay lalatsaina napetrakatsika efa 5 taona lasany lefa namiloka nametrahana n'ilay commission mini basket dikan'izay zany naomby la iasa sy le politika. Manana ny tany ketsa ny baskety malagasy satria mampiaiky ireo expert avy any ivelany ny fahaiza-manao ny zaza malagasy. Mila politika mazava ny resaka fanaraha-maso ny ara-tsakafon'ny ankizy mba hahatongavan'izy ireo manana ny vatana ilaina amin'ny baskety hoy Andriamatoa Ramarson Jean-Michel. Ina moa tena ataontsika hoe teny français faiblesitsika angambany de vatany e io le vazivaziny tsy vazivazy fahitako azy fa tena politika tokony jerena zany la politika ara-tsakafo ny mpilalao nutrition moa zany tiana politika nutritionnel no tiana ho resahana reo zao raha miresaka de tena atao foto-tsakafonareo isaky mikotrana ny huile de foie de morue ny soja ny etsetsetsetsetsy marina be zany zany zavatra resahany zany dia anisan'ny tokony hojerena zany any misehatra rehetra rehefa tsika tsy ahavita hoe de fédération ny mpilalao rehetra fa any aminaty équipe nationale na any anatin'ireo rafitra fampiofanana mety tsy mbola équipe nationale dia tokony hojerena ny politika momba ny sakafo ho amin'ny mpilalao ary tena anentanana an'ireo mpikarakarana zany manam-pahaizana amin'izany ijery mba hitombony ny mpilalao malagasy ara-batana satria nanome voninahitra ity lanonam-pamaranana ity ny minisitry ny fanatanjahantena mpisolotoerana Ramonjavely Valerie izay nanome afatra ho an'ireo ankizy sy ny saotra ireo expert avy amin'ny federasiona iraisam-pirenena. Dia afatra fosina avy aminay menara tsara enje tsara dia tohizy ny fanaovana basket satria io ilaina kozany hoe ny mitezany ny vatana fa manatanteraka ny mofinareo de araka teneteo hoe mitoha amin'ny avodrina zany. Araka ny nambarany filohan'ny federasiona trany dia hoentina any amin'ny faritany ny forum mini basket ity ka ny federasiona no iandraikitra azy. Tsy aivina fa ankizy misy efajato teo no manerana ny Madagasikara no nianjara tamin'ity forum mini basket iraisam-pirenena ity.
Dia ini fana dia dina ini anku tu kelas itu kuwav nu itu kuma nakat nani fiaran atam niti alna iti. Soca no narsan zirizan atam nifaran, mami fto nana rapi tu tu izau film atup. Inna nato no kamse? Kusurai. Ah, cemtifam leok tepi. Hop baby, nanul tenau teu, ni vovo.